olatra ny arahaba tompoko raha ny sary azo avy amin'izany volana dia misy an'ity rindrin-drahona ity na le antsoina hoe front atatsimo atsinanan'i Madagasikara izay no mahatonga ny toetry ny androntsika saika ho maina hatramin'ny alakamisy ho avy izao. Na izany na tsy izany mety ho azo orana ihany ny aty amin'ny morotsiraka ny faritry Savasy Analanjorofo ary aty atsimo atsinanana Mpaka hatrany Taolagnaro. Noho ny fisian'io rindrin-drahona ihany koa dia vinavinaina azo vahana ny zavona indrindra ny voamaraina ho an'ny afovoantany izay indrindra no any an-tanana sy sariana ny sain'ny mpamily sy ny mpampiasa ny lalam-pirenena rehetra mba hitandrina fatratra rehefa matevina izay zavona izay satria mety akaiky kokoa ny fahitana ka hitera-doza. Aleo mijanona mihitsy izany aloha rehefa matevina ny zavona mba hisoroana ny loza mety isy eo. Raha ny mahakasika ny maripana indray dia tsy misy fiovana firy fa fanatrany aloha hatramin'ny alakamisy fa noho ny fitoeran'ny varatra manomboka amin'ny zoma makany amin'ny farany herinandro dia vinavinaina hisy fidinany miandalana ny maripana amin'ny ilany atsinanany Madagasikara. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitsy maraina nijerentsika amin'ny antsipriany dia andrahoana mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny any amin'ny faritry Sava Analanjorofo torak'izay ihany koa ny any atsimo atsinanana Mpaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona ho an'ny afovoantany. Ny alina na ny voamaraina be dia hisy tandrifin-drahona iserana ny manodidina ny Samborano sy Nosy-be fa hisava miandalana ihany rehefa misandratr'andro. Raha ny tolakandro indray dia ho hita taratra eo foana ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny morotsiraka ny faritry Savasy Analanjorofo ary aty atsimo atsinanana mihazo an'ny Taolagnaro. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hiverina andrahoana na andrahoana mitsitokotoko amin'ny fiafaran'ny tolakandro ho an'ny afovoantany sy ny ilany andrefa ny Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana mananika hatrany amin'ny 1.30 ka hatramin'ny 3.30 degré maripana ambony indrindra aty amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara. Eo amin'ny 4.20 degré kosa ho an'ny afovoantany. Tafidina 7 degré ny maripana ambany indrindra ny avakin'akaratra morotsiraka atsinanana dia manodidina amin'ny 4.20 ka hatramin'ny 4.20 degré eo ny maripana ambony indrindra. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alakamisy indray dia mba azo vahanatra aloha ny zavona ho an'ny afovoantany indrindra ny voamaraina fa hisava miandalana ihany rehefa misandratr'andro. Azo orana ihany koa ny any amin'ny faritry Savasy Analanjorofo aty atsimo atsinanana ary Taolagnaro. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa araka ny efa mahazatra mety hisy tandrifin-drahona iserana ny alina na ny voamaraina be ny aty amin'ny manodidina ny Samborano. Mahakasika ny maripana tsy misy fiovana fa eo amin'ny 2.30 na 3.30 degré maripana ambony indrindra aty amin'ny faritra avaratra andrefana. Eo amin'ny 2.20 ka amin'ny 4.20 degré kosa ho an'ny afovoantany. Maripana ambany indrindra ny avakin'akaratra eo amin'ny 9 na 7 degré. Morotsiraka atsinanana tsy dia misy fiovana firy fa eo amin'ny 3.20 ka hatramin'ny 5.20 degré ny maripana. Andao faranana ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny zomary izay dia azo orana hatrany aloha ny aty amin'ny morotsiraka atsinanan'ny Nosy andrahoana na andrahoana mitsitokotoko ny faritra hafa fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia vinavinaina mety hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko ihany ny amin'ny ilany andrefana sy ny faritra avaratra andrefana. Ny any amin'ny faritra atsimo andrefana sy Androy moa dia andrahoana vitsy na hibalika tanteraka mihitsy ingiabe masoandro. Ny vinan'ny maripana ao anatin'izay tsy misy fiovana fa 3.30 degré hatrany ny maripana ambony indrindra any Antsohihy eo amin'ny 7.20 ka hatramin'ny 3.20 degré kosa ho an'ny faritra anatiny. Maripana ambany indrindra eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 12 degré eto amin'ny afovoantany. Zay mahakasika ny toetry ny andro fa araka ny efa mahazatra anao rehefa talata toy izao dia indro atolotra anao indray ny tamin'ny fahalitoan-drivotra teto Antananarivo sy ny manodidina. Raha tazantsika amin'ny kisary izao dia manodidina na ambony no fetrany OMS avokoa ny rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro avy ny jerena dia vinavinaina ho antonony amin'ny ankapobeny ny tamin'ny fahalitoan-drivotra eto Antananarivo sy ny manodidina. Izany hoe anodidina na ho ambony no fetrany OMS izay tamin'ny fahalitoan-drivotra izay. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro avy manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.